Dray androny a, nisy mpivady izay, dia tsy nanan-janaka ry zareo. Dia nankany amin'ny mpanao ody ilay ramatoa a, no sady nanontany hoe inona no tokony hataony fa maniry zaza mafy. Hay ve izany e? Misy vahaolana izany. Aza malahelo amin'izany ramatoa ity a! Raiso ity voa ity a, dia amboleo, dia tondraho sy karakarao a, dia ho hitanao eo ny vokany. Faly ery ilay ramatoa dia nomeny izay vola tany aminy ilay mpanao ody. Dia iny fa namboleny tanaty vazy lehibe ilay voa. Isan'andro a, tondrahany tsara foana ilay izy dia miandry izy hoe inona ary izao mba hivoaka eo. Tsy ela akory a, dia nisy voninkazo nahamoa. Tsara izany raha voninkazo a! Mbola tsy nivelatra ny felan'ilay voninkazo fa efa tiany sahady ka norohany. Teo no eo, namelana ilay voninkazo. Dia io ampovoany io, misy zazakely mipetraka tsara. Gaga be ilay ramatoa fa noraisiny ihany ilay zaza. Kely dia kely izany raha zaza an! Humm! Ataoko hoe Voary ny anaranao. Dia nanamboaran'ilay ramatoa fandriana Voary. Fandriana vita amin'ny kôrandriaka sy ravinkazo ary felam-boninkazo. Dia nandeha ny fotoana, nihalehibe Voary. Tia mihira izany raha zaza an! Izany no tena fialam-boliny. Dia indray alina. Rehefa izy iny natory tao amin'ny fandriana keliny iny, nisy sahona nipoitra avy any dia nahita ny voary natory. Tsara tarehy ianao izany an! Mety tsara, ndeha hoentiko hody an'ilay zanako lahy. Teo no eo an, dia batain'ilay sahona ilay fandriana ny voary dia lasa izy nivoaka. Nisy honahona teo akaikin'ny trano teo an, dia tao ilay sahona sy ny zanalahy no mipetraka. Ratsy tarehy izany Rasahona, na ilay rainy na ilay zanany, samy tsisy raisiny. Rehefa nahita voary ilay zanalahy dia nikiaka be. Aza mikiaka fa mamoa an'ity zazavavy ity ianao, raha mifoha eo io an, dia hitsoaka, izay no tianao? Dia mitady toerana ametrahana voary ry zareo an, dia hozy ilay dada no farany. Ndao apetraka eo ambonin'io felana voahirana io izy. Amin'izay an, voadidina rano dia tsy afa-mitsoaka. Eo izy an, sady tsy afa-mitsoaka no tsisy manavotra. Dia napetrak'ilay dadany teo ambonina felana voahirana ny voary. Dia nifoha voara ny maraina. Taitra be izy nahita hoe feno rano ny manodidina azy sady natahotra. Efa aiza ny zazany? Dia iny ilay rainy sy ilay zanaka sahona fa nanantona. Fred ny anarako a, dia io ny zanako. Dia manomana fety izay a, amin'izao fahatongavanao izao. Dia nalain'i Fred sy ny zanany ilay fandriana ny voary. Asa loatra hoe fa maninona? Dia navelan'ny zareo irery teo voary. Dia nisy trondro menamena maromaro nandalo tamin'io fotoana io ary naheno ny tenenin'ilay Fred. Niantra ny voary ry zareo nahita azy natahotra be. Oh lanitra ô, inona ity? Aza matahotra, ampianay ianao. Dia niaraka nanaikitra an'ilay tahona ravina voahirana zareo, dia tapaka. Dia iny voara sy ilay ravina fa lasa nanaraka ny rikan'ny rano. Kay mahafinaritra be migrisa amin'ny rano an! Gaga daholo ny vorona. Mba kely izany raha olona. Dia iny izy nigrisa ambony rano iny, nisy voangory naka azy ary nametraka azy eny ambony hazo. Nahatahotra be voary. Ambony be ne reto izany e! Fa iza kay ianao azafady? Dia fa maninona no entinao aty? Voangory aho fa mbola tsy nahita biby ohatranao hatramin'izay. Tiako hampiseho ny olona ianao sao fantatry zareo hoe inona. Dia tonga daholo ny voangory rehetra tao amin'ilay hazo hijery ny voara. Fa inona tsara ito biby ito? Biby tsisy elatra ve re dia mahagaga anareo? Ohatran'ny biby tsisy ilaina azy an, sady tsy mampite hijery. Tena diso aho nitondra anao nankaty. Ka ianao sady tsisy elatra no tsisy ilavana azy. Dia lasa voara. Fahavaratra iray manontolo an! Izy irery no ririteny tsisy namana. I Voary ihany no nitady sakafo anazy teny retraretra teny. Dia nandeha ny fotoana, tonga ny ririnina. Nefa ny akanjo anaovany an, akanjo manify kely. Dia nisy tanimboly teo akaiky teo an, ary rehefa nandeha elaela dia tonga tany ampovoan'ilay tanimboly Voary. Tampoka teo an, nahita tranona voalavo izy. Dia nandondona Voary sao dia mba afaka mahamena dia sakafo ihany aza. Dia nampandrosoany ilay voalavo izy an, ary nomeny sakafo. Laniny voary daholo ny sakafo natolotra azy. Dia hozy ilay voalavo. Raha hitantaranao angano isan'andro aho an, dia avelako hipetraka ato ianao mandrapa-tapitry ny ririnina. Faly ery voary fa atsy sady mafana no misy sakafo. Fa noho ny elaela dia hozy ilay voalavo. Tranon'ilay namako izay ngedageda kokoa an, dia aleo ianao any amin'izay matory fa jambajamba izay rangahy izay an. Mila mitantara angano aminy ianao an, sady mila mihira ho an'azy. Tsy ela akory an, dia tonga ilay naman'ilay voalavo. Ndriana ny anarany. Te hijanona hiaraka amin'ilay voalavo vavy voary fa ny olona rehefa manampiko. Dia nangataka hira Ndriana dia iny voary fanira tsy vidiny. Zira vorombazaha, hoento manaraka anao any an-tsaha, rehefa mangina dia avereno. Na dia jambajamba azy Ndriana, tsapany hoe tiany tamiko izany voary. Nandavaka tamin'ny nifiko aho za e, zay vao navita tonelina dia izao tonga aty izao. Ndao amin'izay ary ianao hody any amiko a, manomboka androany. Salasala voary fa iny ilay voalavo fa nanaiko anazy. Dia iny ry zareo telo fa lasa tanaty tonelina. Dia tao an, nahita vorona naratra. Tongony an, foritra kely ery dia ny elany ohatran'ny tapaka izany. Tsy teo io vorona io tamin'izaho nandalo teto. Mety nianjera avy any amin'io lavaka io angamba. Dia tonga sain voary. Nisy vorona kely ohatran'io mihitsy nihirahira teo am-baravarankeliny tamin'izany. Niantra an'ilay vorona voary dia lasa haingana niverina ary nanoroka sy namihana azy. Tadidiko mihitsy ny nisy vorona ohatran'ity nihirahira teo am-baravarankeliko. Tokony ampiako ity fa sao maty eo. Ndao ry voary a! Miandry anie izay e! Tsy nahita tory voary ny alina iny dia nanjaitra bodofotsy vita amin'ny gony ary nentiny tany amin'ny tonelina nirakofany an'ilay vorona ilay bodofotsy. Karakarainy tsara ilay vorona marary. Haingana ianao mba ho salama haingana. Dia ny ampitsony iny an, verina tany amin'ilay vorona indray voary. Faly ery izy nahita an'ilay vorona nisokatra maso. Tena misaotra betsaka, misaotra anao. Tsy ela akory aho dia hiala ato dia handeha hamonjy ny namako. Ndeha hanidina any amin'ny tany mafana mantsy izay io e. Dia any izay mandritry ny ririnina. Mbola mijanona kely aloha an, dia rehefa tena salama ianao an, izay vao mody. Dia nomeny rano ilay vorona sady mbola nokarakarainy. Dia nitantara tamin'ny voary ilay vorona hoe ahoana no nahatapaka ny elany. Nanidina hono izy an, dia tsy naharaka ny namany, dia nahavoadona tapa-kazo dia nianjera. Nandeha ny fotoana ary tonga ny lohataona. Hody amin'izay ilay vorona. Ndao raha hanaraka anah ianao e! Sitrako dia sitrako tokoa fa mety malahelo ilay namako voalavo izay raha mandeha aho. Indray ary ko! Dia manaraka indray izany e! Faly sady nalahelo ihany Voary nahita an'ilay vorona nanidina. Dia nalaina nody be Voary. Poitra tampoka avy any ary ilay voalavo. Voary, ndry mihitsy ny tedaviko. Efa ho avy indray ity ny fahavaratra. Tokony hatao haingana ny raharahanareo sy Ndriana. Vita izay ny fanambadiantsika fa aleo amin'izay tsika any ambanin'ny tany miaina. Any tsika milamina tsara. Dia talohan'ny nandehanan'ny zareo hisitrika any ambanin'ny tany dia lasa nijery masoandro mody farany Voary. Rehefa iny izy hody iny dia naheno vorona nisiotsioka. Noho ny nitraka izy dia nahita an'ilay vorona novonjeny taloha. Dia notantarain'i Voara azy daholo hoe terena hanambady andriana izy ary hiaina any ambanin'ny tany any nefa any tsisy masoandro. Efa ho avy indray ny ririnina fa zay miomana andeha ho any amin'ny tany mafana dia any zay no novonjenao aho taloha dia anjarako indray izao ny mamonjy anao amin'ity. Tsy nisalasala akory Voary tamin'ity an, fa nanaiky teo no eo ary niara-nanidina tamin'ilay vorona. Dia nanidina teny ry zareo, nahita tendrombohitra, tanàna, tanàna feno la neige. Noho ny ela, tonga tany amin'ny tany mafana ihany ry zareo. Manga ery ny lanitra sady mafana tsara. Ity ny tranoko. Fa misafidiana voninkazo iray hametrahako anao. Tsy hitako izay fidiana. Faly ery Voary fa hiaina amina tanàna feno voninkazo ohatran'izao. Raha nijerijery ny manodidina izy dia nahita tovolahy mipetraka teo ampovoanina voninkazo. Misy elatra ilay tovolahy sady manjelanjelatra ohatry ny anjely. Mitovy habe amin'ny voary koa ilay anjely an, sady fotsy elatra kely ery. Mitondra satroboninahitra koa ilay tovolahy eny amin'ny lohany. Fa mba iza loatra ary ity? Samy gaga na i Voary na ilay tovolahy. Hay ve misy olona kely ohatry ny Voary koa e? Nihevitra mantsy Voary hoe izy irery ihany maneran-tany no manana vatana kely ohatran'ito. Iza kay ny anaranao azafady? Voary ny anarako. Dia nalain'ilay tovolahy ilay satroboninahitra dia napetrany teo amin'ny lohan'i Voary. Raha manaiky ho vadiko ianao an, dia ianao no mpanjakavavin'ireo voninkazo be dia be hitan'ny masonao ireo. Dia nanaiky Voary. Tovolahy tsara tarehy sady tsara fanahy ohatr'izao ve ho lavina hozy izy. Dia tampoka teo an, noraisin'ilay tovolahy ny tanan'i Voary ary naniry ny elany. Nanomboka teo an, lasa mpanjakavavin'ny voninkazo rehetra Voary dia niara-nandidy tamin'ny fanjakana ry zareo roa. Dia izay izany rankizy a! Mila mahay miara-miasa foana tsika an! Miaraka amin'ny zandrintsika, namantsika, amin'izay vita vetivety ny asa. Dia tsy fahanao ny manilikilika namana an! Rehefa misy ankizy hitantsika hoe tsisy namana dia miaraha milalao aminy. Fa nefa koa an, misy namana ratsy toetra, mody namanao izy an, nefa manoro anao hevitra ratsy ka mitandrema rankizy.